Sardino Mega, aume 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 usamekandre. Sardino Mega, tsara ara-pasalamana. Manakareno Mega 3. Manolotra anao ny ABC News. Ireo lohatenim-baovao. Fianam-pirenena na dia mbola amin'ny farany volana janoary 2020 aza vao mifarana ny fanitsiana ny anarana sy ny fanaramaso izany anivon'ny fokontany. Tsinjy fa mavitrika amin'ny fanatanterana izany olom-pirenena araka ny fanadidiana natao teny anivon'ny fokontany sy ny teny anivon'ny seni. Hiakatra ny tapa-hafatry amin'ny fidy amin'ny taona 2020. Telo andro mialohan'ny fetin'ny krismasy, teratany malagasy iray vao efatra ambin'ny folo taona, izay mizaka ny zom-pirenena frantsay no nisy nankankery ny tetsy amare mase ho mare ariva. Tsy nisy nietsika ireo polisy izay tsy lavitry ny toerana nitranganyizany herisetra izany. Mampiakapeo ny fivondronan'ireo frantsay teratany andehany eto Madagasikara na ny CFOIM. Fisakafoana rehefa fety ilana fitandremana. Arahantsika eto anatin'ny fampalalam-baovao izay tsara ho fantatra rehetra momba ny fitandremana mila raisiny eo amin'ny resaka sakafo. Mampiditra olona maro eny amin'ny hôpitaly ny fanapoizana ara-tsakafo rehefa vanim-potoana ny fety tahaka izao. Vaovao iraisam-pirenena no ahafahan'ny fitsarana miaramila tany Kameroun i Ahmedabad, mpanao gazety izay nidrigadra noho ny tsy fizarana ny vaovao mahakasika amin'ny Boko Haram tamin'ny manam-pahefana. Voaelika higadrana andritra ny 24 volana ity mpanao gazety ity, noho ny maheloka ny tsy famoahana ny momba ireo mpikambana ao amin'ny vondrona Boko Haram izay nataony interview, saingy noho izy efa nigadra 25 volana avy hatrany dia no ahafahana izy taoriana ny ivoahany didim-pitsarana. Dia ankafaliana indray ary tompoko lasy tompoko vavy ny rosoko an-tokantranonao amin'ny alalan'izao fampalalam-baovao izao amin'nyity takarivan'ny sabotsy fa 23 ny volana desambra 7:40 ity, manolotra ny Araba feno firarintsoa ary manasanao ampitiavana be ihany koa anaraka indray ny fampalalam-baovao antsika hatramin'ny farany. Ny lafin'ny politika ary no isantarantsika ny fiarahana amin'ity androany ity. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanavaozana ny lisim-pifidianana ny ankamaroany eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana izao, fa mbola mitoetra amin'ny faran'ny volana janoary moa izany. Efa maro ihany koa nitatitra voarain'ny seni momba izany sy ny tombo raha ny vaovao avy any amin'izy ireo ny fahasotoan'ny olona nanoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Olana ho azy ireo kosa ny fahafitsian'ny fiarahamonim-pirenena sy ny solotenany antoko politika tika mifanampy amin'ny fanaraha-maso izany lisitra izany sy mitatitra izay ary ny kaiara zanatra koto. Mandina ny 5700 sisany tany olona andrasana hanavao ny lisim-pividianana izany nambarany avao amin'ny seni, tafiakatra 5700 ny isan'ireo olona feno 8 taona voaray anarana tao anatin'ny heritaona noho ny ezaka karapanondro izay natao. Eny anivon'ny fokontany manerana Madagasikara, mizotra tsara araka ny nitreretana azy aloha atreto, zany hoe tonga ny olona soratra anarana, mandeha ihany koa ny fanomezana karapanompirenena maimaim-poana zay karakara ny fanjakana amin'izao fotoana izao, ary ahafahany senia mampiditra andreo olona ireo ao anatin' ny lisim-pifidianana. Amin'izao antsika miresaka izao zany dia efa mananika ny 8500 ireo zay nahazo tombontsoa tamin'ny hetsika ataon'ny fanjakana amin'ny fanomezana karapanondrom-pirenena maimaim-poana ary voasoratra avy hatrany ao anatin'ny lisim-pifidianana. Azo antoka ny ahatratrahana ny tanjona hoe folo tapitrisa mahery ny olona tafiditra ao anatin'ny lisitry ny mpividy noho ny famaroan'ny olona tonga misoratra eny amin'ny fokontany. Azo antoka hiakatra ny tapa andraisana anjara amin'ny fividianana ho avy io. Olana ho aniseny kosa ny efa avitrian'ireo fiarahamonim-pirenena sy ny solotenany antoko politika izay tokony hifanampy amin'izy ireo amin'ny fanentanana sy fanaraha-maso ny fanavaozana ny lisim-pividianana. Maro amin'izy ireny anefa ny mamoaka feo any ambadika amin'ny tsy fahatokisana ny lisim-pividianana izay avaozina hany nambarany seni hatrany. Ny fandraisana anjara ny antoko politika, ny fandraisana anjara ny fiarahamonim-pirenena, satria najoron'ny senia
ny antsoina hoe vaomiera mpanao fanisanany mpifidy eny fotony izay tarihin'ny solotena seni eny anivon'ny fokontany ary tokony ahitana solotena roa avy avy eo anivon'ny antoko politika na ny fiarahamony pirenena dia io vaomiera iraisany io a no miara-manamboatra ny lisy mpifidianana somary malahelo ihany anefa zahay eto anivon'ny seni raha maheno ny tatitra avy anivon'ny fokontany a fa marisarisa ny fandraisananjara ny fiarahamony pirenena sy ny antoko politika amin'ny fidirana ao anatin'io vaomiera io a mba hikarakarany zany lisy mpifidianana zany miaraka amin'ny seni atreto milama ny fanavaozana izany eny anivon'ny fokontany 10 ka hatramin'ny 10 isanjato eo no efa navita nanavao sy nanamarina ny anahany ho any ankamaroan'ny fokontany izay nanaovana fanandidiana mbola mitoy ny fanentanana ny mponina sy ny olom-pirenena tsirairay amin'izao fotoana izao fanavaozana ny lisy mpifidianana ao amin'ny fokontany izay adidiko kaloha mandeha le izy fa ny olona amin'izany amin'izao fotoan'izao a ny faharimbariana tsy mijery ny lista vonjomaika zay moa zany misy eo amin'ny fokontany misy lisitra zay a vonjomaika azo jereny rehetra ijeren'ny anarany eo ao sa tsy eo raha fokontany andidiko zao a eo amin'ny 10 angamba zao zao ny efa navita ny jery fa eo amin'ny fa amin'ny 40 eo zany a tsy haiko variana amin'la fiainana sa ny sany asa mandraraha dia mbola tsisy tonga mihitsy hatramin'izao mpandrafetana azy mihitsy zany zao zahay ny asa atao amin'ilay fanatanterana ny lisy mpifidianana dia toy izao a mampititra ny olona voanititra ao amin'ilay fokontany la voantondra fifindramonina manala ireo olona lasa nandeha mifindra naka fifindramonina ny ala teo amin'ny tena misy koa reo olona nodimandry na maty a dia ireny koa zany a esonina ao anatin'ny lisy mpifidianana dia misy ireo zatovy tanora vo ampitaona reny tio zany a no ampidirina ao anatin'izy mpifidianana izy io a dia nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana desambra ary mifarana hatramin'ny 13 volana janoary taona 2020. Isany tokony ho fantatry ny ankamaroan'ny olona ny hoe ity no fanavaozana farany lisy mpifidianana mialohan'ny fifidianana amin'io taona ho avy io nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana desambra teo ity fanavaozana lisitra faharoa tamin'n'ity taona ity ka amin'ny faran'ny volana janoary 2020 izao ny farany. Eo amin'ny vavaon'ny toekarena ny atsara ny fanondranan'ny Madagasikara ireo vokatra makany ivelany amin'ny akapobeny tao anatin'ny 10 voalohany tamin'ity taona ity araka ny tatitra navoaka ny sampandraharaha mikirakira ny antotanisa eto Madagasikara na dia nisy aza nisy rivo-doza izay nanimba ny ampahan'ny fambolena tamin'ny fiandohan'ny taona niakatra hatramin'ny 20 ny tahan'ny volaniditra vokatra izay fanondranana entana izay ny lavanila no isan'ny nahitana fiakarana ambony indrindra tamin'ireo vokatra fanondran'ny Madagasikara tao anatin'io fepotaona io nefa nohatra tamin'izany kosa ny kafe nisy akony ratsy teo amin'n'ity vokatra ity moa fa nitoetry ny andro ary ny antraika tany amin'ny fanondranana ihany koa izany zorakotondrina sy mampionina andrianjalala ny aina tamin'ny 25 ny tahan'ny fanondranana kafe ho an'ny Madagasikara tao anatin'izay 10 voalohany izay araka ity tatitra navoaka ny instat na ny sampandraharaha-pikirakira ny antotanisa eto Madagasikara ity tao anatin'ny maritra fiara-toekarena taona 7/2020 sy 5.37 miliara ariary ny volaniditra tamin'izay fanondranana kafe izay ho an'ny ity taona 7/2020 ity raha toka 3.57 miliara ariary tamin'ny taona lasa tsara kosa ny maridrefo ho an'ireo vokatra fanondrana hafa rehetra ho an'ny lavanila ohatra niakatra hatramin'ny 5.7 ny tahan'ny volaniditra tamin'izany ny tombo 5.7 miliara ariary izany tamin'ireo 10 voalohany ireo raha toka 4.7 miliara ariary tamin'ny taona 5.7 sy 5.7 kosa ny fiakarana ho an'ny fanondranana makamba 4.7 miliara ariary ny volaniditra tamin'izany tamin'ity taona ity 4.7 miliara ariary kosa tamin'ny taona 5.7 4.7 ny tahan'ny fiakaran'ny fanondranana ho an'ireo vokatra ara-tsakafo hafa tafiditra ao anatin'izany ny litsi ny jirofo sy ireo vokatra hafa 8.7 miliara ariary ny volaniditra vokatra izany raha toka 4.7 miliara ariary izany tamin'ny taondasa ankoatra ireo ny fanondranana lamba sy akanjo avy amin'ireny orinasa afaka aby ireny izay nanitam-piakarany hatramin'ny 7.7
raha manodidina ny 5,700,000,000 izany tamin'ireo folo volana voalohany tamin'ny taona 1970, niakatra 2,770,000,000 izany ho an'ny taona 2,700,000. Mbola ny fanondranana ho an'ny folo volana voalohany ihany ireo nahazoana tatitra ireo, tokony mbola hiakatra ny atotanisa tamin'ireo entana hafa miampy ny fanondranana litsi sy lavanila tao anatin'ireo roa volana farany amin'n'ity taona 2,700,000 ity, izay tsara raha ireo tatitra avy any amin'ireo faritra mpamokatra hatreto. Lafombavao afaka hosaindray, nanolotra fanampiana ho an'ireo tojo olana ara-pahasalamana ka mila izany fanampiana izany ny filoham-pirenena mivady tamin'ity androany ity. Ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny vadin'ny filoham-pirenena no nisolotena azy ireo. Nanolotra izany amin'ny maharenin'ny malagasy rehetra ny vadin'ny filoha dia nandefa taratasy fangatahana tany amin'ny Ramatovo Angy Rajaonarimampianina ny fianakavian'ireo marary sy ny amin'ny anampiana azy ireo. Tahaka ny fafanaony namaly izany fangatahana izany ny vadin'ny filoham-pirenena. Enina mianadahy izy ireo no nisitraka izany fanampiana izany tamin'ity androany ity. Taorian'izay dia namangy sy nitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakavian'ireo miaramila sy polisy ary zandary sivy mirahalahy niarambona tany amin'ity sirikan'ny kongo ihany koa ny filoham-pirenena mivady. Namangy ny fianakavim-ben'ny folo alindahy izay nisoloan'ny saiky sy ny semigamatena teny amin'ny lapam-panjakana iavoloatrany. Ratsaivina teny an-dalana andehana tevin-da arana ireo mpitandro ny filaminana mampandry tany tany amin'ny distrikan'ny kongo no sendra ny lozaram-pifamovozana ny fiara nitondra reto mpitandro ny filaminana ireto ka nahafaty ny sivy tamin'izy ireo. Efa milamina kosa rehefa niravina ny disadisa nisy tany kongo raha nambara ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarimaria. Fanampanazavana. Ka raha manontany ianao zany hoe manao ahoana moa ilay situation any, situation any zao dia efa milamina satria ny zavatra telo zany nangatahin'le olona re olona very ireo. Voalohany a de hoe hamerenana ny taratasy tanyreo zay ny ravan'le olona migadra reto. Efa nandray andraikitra aniny ny chef de région sy ny préfet avy any a manakara ho raisiny an-tanany iny tonga de ao amin'ny sampandrarafa misahana ny tany a de hamoaka duplicata. Dia nangataka koa reo hoe fanadiovana ny tanàna noho n'le disadisa teo. De efa nandray andraikitra koa zany manam-pahefana sivily a nanolotra omby sy vola amin'ny raharaha raradrazana zany hanadiovana ny tanàna. Ary fahatelo moa de hoe hampiarana ny dina. Io dina io a dina araka le voalazako teo mbola tsy akataovy fitsarana, dia nandray andraikitra koa zany a ny chef de région sy ny préfet fa hafianganina ny hankatoavan'ny fitsarana ny resaka dino io de efa milamina tanteraka zany le zavatra zao ary fa nisy fanaovana somi fanarahana any. Fa ora sisa dia higadina ny fetin'ny noely andeha ary ianao hitondrana efa nandehadiana amin'n'ity androany ity mikasika ny torohevitra sy ny tsara ho fantatra amin'ny fomba fifidianany sakafo amin'izao akatoko ny fety izao, eo ihany koa ny fomba fitehirizana izany. Clarisse Zairimanana sy Rovarandriamiangson. Ny fifantenana ny kalitao, ny fitsimbinana ny fahadiovana, zava-dehibe ireo mandritra ny fikarakarana sakafo. Tsy atsinotsiniavina ihany koa ny feonkilan'izay ny fomba fitahirizana azy ireo. Ao anatin'ny andro mafana isika izao, mila hitandremana tsara ny fiarovana ny sakafo tsy ho tratra ny masoandro. Tafiditra ao anatin'izany ny atody izay tsy misaraka mifangaro ilaina mandritra ny lanonana. Eo ihany koa ireo karazana sakafo ambifoty samihafa fa indrindra ny sakafo efa masaka. Tandremana tsara koa ny sakafo mialinandro loatra satria misimbra ny sakafo reny de mitarika ritikibo na intoxication alimentaire ozy izy ny fitenenana ho an'ny izay mihinana anazy. Ny gène moa zany a ny fomba fanasana tanana ilaina foana reny alohan'ny sakafo sakafo manasa tanana tsara noho ny sakafo. Zava-dehibe ny fahaizana mandanjalanja ny sakafo hoanina miankina amin'ny toe-batany tsirairay izany. Ny sakafo diso matavy sy matsiro no tena mila fitandremana indrindra ho an'ny olona diabetika manana olana eo amin'ny tosidra ary marary ny gota. Inona ny zavatra tena tokony ho tandremana koa ho an'ny olona sasany izay efa manana aretina mitaisa? Dina resahana eto dia ny olona miakatra tosidra, ny olona misy menaka, ny olona misy andrina atao hoe goty rendry. Reny olona indrindra indrindra tokony hijery tsara misakafo hoaniny
atao a naturel tsara ny sakafo a, tsy atao be menaka, saosisaosy rehetrarehetra isovina kely a, ny zavatra mahamamo sy ny maro isan-karazany. Ny fanafody a ho an'ny olona diabetika, ho an'ny olona miakatra tosidrà de tokony hotohizana hohanina foana zany fanafody zany, isorona ny loza mety hitranga. Eo ankilan'izay, mila fitandremana ihany koa ny eo amin'ny torimaso. Tsy tsara loatra ho an'ny olona manana ireo toe-batana ireo ny miaro torobe loatra na tsy ampy torimaso. Fetim-pilaminana sy lavitry ny aretina norariana ho antsika rehetra. Lafiny sosialy hatrany sy maro ny olona no efa miantsena sy mividy ireo kojakoja izay ilaina amin'ny fety. Maro ihany koa ireo faritra no lasa feno mpivarotra ny akoham-borona sy ny legioma ary ny vatomamy moa no tena hita mitobaka eny an-tsena amin'izao akatoko ny fety izao ary tsy ny avy eto an-drenivohitra irery ihany no hita eny an-tsena eny fa maro ihany koa ireo avy any amin'ny faritra izay ivelan-drenivohitra mihitsy. Mitatitra izay fanadihadiana izay ary Mikaiara Zanatrakoto. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia maro ireo olona no miantsena ho an'ny androany. Tsy akanafaka fa saika hita teny antsena daholo ny sokajin'olona rehetra teny amin'ny tsenan'ny voankazo sy legioma ary akoham-borona no nahitana fitomboana mpanjifa be indrindra. Ho an'ireo mpanjifa sendranay dia saika efa novidian'izy ireo androany ny ankamaroan'ny entana sy ny fitaovana ilain'izy ireo momba ny fety. Resaka sakafo dia miala amin'le mahazatra mba manova kely ohatra hoe mba hoe gana na gisa ny loko atao tsotsotra ihany fa hitanao fiainana lafo tsy raha de efa tsotsotra e de efa isaorana ny tompo hoe tratra na tratra le fotoana. Mandeha an-tsena ho ireo mpivarotra sendra anay raha hoarina tamin'ny taondasa dia betsaka ireo olona nanjifa. Maro amin'ireo mpivarotra no nampitombo avoroy an'ny entana amidy ho an'ny teny amin'ny tsena ny sotry dia saika hita teny avokoa ny entana ilaina mandritra izao fety izao. Ny gisa kosa nefa no nampiavaka azy. Ho an'ireto mpivarotra vitsivitsy ireto izao dia samy manana ny fomba entiny isotonana ny mpanjifa avokoa izy ireo. Maro ny olona tonga, maro ny olona vidy voankazo. Voankazo aloha tena vidin'olona eto aminay be da be vidy voankazo eto aminay. Izay varotra eto foana na ny krismasy ary. Karazany maro karamela vato zay miantsoantso de efa miantso solide. Ny tongolo zao efa mora amin'izao 6000 ny kilaoka, 300 ny kapoaka de efa midina zao ny tongolo. Dimy arivo sy telo alina le gisa zany a de 5000 alina koa le sary re za zao farany de manitana ny olona aloha zany mbola somary maivamaivana zany le mpividy. Kilao an'ny olatra 2000 mifefany amin'le fotsifotsy 8000 ny kilao de amin'le mavomavo 3000 mifefany 2000 sy ray alina ny kilao sady mahasalama tsara sady ny olatra tokony hoe janvier vao nisy a fa nitain'andriamanitra nisy orana de nanjary nisy indray desambra. Ny tompo marobe ihany koa ny mpivarotra manerana an'Antananarivo raha tsy ilaza fa tsy niteny amin'ny diga Andotampenaka izay lasa fivarotana gisa amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ireo mpivarotra eny amoron-dalana izay hita fa mitombo be ihany koa. Eto indray ary sika tompo klasy tongovavy de iroso ao anatin'ilay atao hoe fanadidiana dokavarotra dokavarotra izay raha ntsika amin'ny foarifoy karakarain'ny canal 720. Andro fahatelo amin'ny foarifoy ity androany ity, mbola maro ny entana sy ny tolotra miandry ny mpanjifa ho amin'ny rampitso eny amin'ny village voisin Andotampenaka. Mbola hita any amin'ny foarifoy avokoa ireo kojakoja izay ilaina amin'ny noely, ao anatin'izany ny akanjo, ny sakafo, ny kilalao natokana ho an'ny sokajy taona rehetra, ny vokatra mifandraika amin'ny teknolojia maro isan-karazany. Tamin'ireo telo andro ireo, samy nahazo ny anjarany avokoa na ny lehibe na ny kely. Zavatra moramora, jery vaovao, nouveauté na kiraro, akanjo, an'ny ankizy amin'ny fety. Jery izay mahasoso mahafinaritra izay zany zao satria efa akaiky ny fety. Taty mihitsy aloha izany nampazoto satria aty zao ny vaovao dia taty mihitsy safidiana hoe aloha mba andeha hoe ty aloha.
miantony mahasarika nanaka ty aloha de eo amle tômôbila hoe misy tombola fa saika tamin'ny heriny any hoe saika kadi fa tsy afaka fa nandeha tantilera zany a de androany a tonga de efa mividy tombola atao zay. Isany mampiavaka ny foarifoy moa ny fihenambidy maro isan-karazany. Rampitso no faradoboka amin'ity hetsika ity. Misy araka izany ny fihenambidy ary ankoatra izay ny fanomezana omeny mpandray anjara Rampitso Alady. Ny zavatra ato amin'ny foarifoy zany dia ataonao promotion dolodolo ny ataonao ato aminay ato zany dia ao amin'ny telefona zay avolenta rehetrarehetrareo efa midy amin'ny vidy mirary izy io dia maromaro any mpitsidika dia manasanareo mba andray anjara koa zany. Manentana anareo mpanjifa rehetrarehetra zany fa efa troisième jour androany a rapisy koa ny fizariana tombola ato amin'ny village foaran-dotapenaka dia manasanareo mba tonga maro. Izay ato amin'ny tsiaingo botika ato amin'ny pavillon Madagasikara dia manana spécialité momba ny saka de marque dia alefa mora be manomboka rapitso zany a atao 100 000 ariary daholy. Manana kosa ihany kirarona kizy frecuira qualité européen alefanay 50 000 ariary daholy rapitso ho an'andelana ho an'ankizy lakely na ho an'ankizy vavikely. Ny ankizy kely zay miantsena atao aminay rapitso a dia amenay cadeau daholy a mahazo bonbon amin'ny père noël daholy zay mandalo eto aminay. Manana solde ana kiraro koa zay ambehivavy a 20 000 ariary daholy. Manentana antsika rehetrarehetra zany a ho avy aty amin'ny foarifoy de noël ety andotapenaka village foira. Fa tena be dabe ny zavatra mahafinaritra ity. Ho amin'ny rampitso isy ny fisariana ny tombola izay azona fiara iondray iray. Mbola azo atao tsara nefa ny mividy ny tapakila ho amin'izany lao izany. Ray alina ariary ny vidy ny tapakila iray azo antoka ny parkina sy ny fandriampahalemana. Passionné de K-pop, EXO, Tiara, BTS, Blackpink, Big Bang, Girls' Generation, GOT7, Twice et autres. Alors retrouvez vos divers articles et goodies de K-pop chez EGEO Shop. Albums collector, bagues, colliers, bracelets, porte-clés, cartables, gourdes, casquettes, posters et encore plus. Ouvert du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Jumin Nkongja. Contact 034 11 086 34. EGEO Shop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du K-pop. Maman, mon gâteau est en. Ah, tira pas jus. Miss Juvé Azafad. Miss Mitzka. Kinde zao malaza aisoko no narana ary misy karazana tsiro maro be izay ilaina ka anaovana firika inao azafady. Ataovy anakiroa arany e dia ataovy fraise sy mananasy. Aisop mora karakaraina. Aisop voankazo maro be efa voafantina ny nanamboarana azy. Aisop amamina hafa kely. Canal 7 Vidéo vous présente Festival Disney du 27 au 30 décembre au cinéma Plaza en Pefflou. Rendez vos vacances de Noël encore plus spéciales avec l'une des célébrations magiques qui illumine le deuxième festival de Disney. Au programme, il était une fois Noël, le Roi Lion, Aladdin, Cars 3 en 3D. Il était deux fois Noël, le Roi Lion 2, la princesse et la grenouille, le livre de la jungle, le film en 3D, Cendrillon, le film, Tini, la nouvelle vie de Violetta, la belle et la bête, le film en 3D, la reine des neiges, Pirates des Caraïbes 5, Vengeance de Salazar en 3D. Et pour vivre la magie Disney, déposez vos tickets dans l'urne et gagnez une destination féerique, Tana Disneyland Tana, offerte par Canal 7 Vidéo. Info line 034 02 407 77. À l'occasion de la Saint-Sylvestre 2017, Live Hotel vous présente Réveillon Magique. Ce 31 décembre à partir de 20h30 au Live Hotel à Navamam. Ambiance assurée par Miar Orchestra, DJ Jex au platine. Tour de magie avec Niaz Itoula Gag,
buffet gastronomique à volonté, boissons hygiéniques et whisky offerts par table, gâteau de nouvel an à minuit, participation 85 000 arrières, compte dédié, live hôtel Indavamam, IBC à Kourmian. Infoline 034 26 848 38 033 23 314 78 034 20 314 78 Partenaires médias IBC TV, IBC Radio FM 90, Dreaming, Dreaming 93 FM. Ou avant rien fait une crise machine par un tonnerre toi. Tchande à nos bazar de one, foire fouille de Noël, mais comme le canal c'est events. Et nous village voir en tout à peine qu'à 21, 4 24 décembre ou aviso. Et nous étions à un endroit carazané qu'à la marouette à monument en fête. Nous sommes une plaquette de vidina royal la rare qui ou un rose de théâtre fiara. Royal la rare mouta ou à des métaux la salotte fiara yunday avant et ici. Je vous salue en 24 décembre en 2000. Tungava, why you know in any village for and to tapena can 21, 22, 23, 24 December ou aviso, amni quarti de Noël, faça demander les tino, no mete a fiara, as não entra no mundial, e tan eu no eu. Filanquefra, 03402 407 77. Tava verna indray sy ato anatin'ny ABC News sika tompo klasy tompo vavy angasitrahako indrindra ianao ny fisafidiananao hatrany ny fampilalambavao eto amin'ny ABC tozantsika indray ary ny fiarahana eo amin'ny lafiny fitaterana tsy mbola tena mikadona akory ny fety dia efa hitantaratra fa mahazovana ny familiana fiara ao anatin'ny fahamamoana eto andrenivohitra omaly alina mpamily enina tamin'ny telopolo nanaovana fisavana ny voaporofo fanandray alkôla no giazina avy hatrany moa ny taratasy fahazondalana mamily ho azy ireo mitatitra izay ary Clarisse Sira izay ary manana. Entitra ny fanaraha-maso ireo mpamily mandritra izao fety izao. Misy ny be midina ataon'ny mpitandro filaminana isaky ny alina amin'ny fitsiriana ireo izay tsy manara-dalàna mamily ao anatin'ny fahamamoana. Mandalo fitsapana ny tany alkôla avokoa izay mpamily ny fiara voasakana ka tsikaritra fa hafahafa. Kapiona izany misy fampiasana ny alkotesta ty zao ohatra anakiray a ny rika izy ity a de misy koa zany ny fampiasana ny kilo fiesta ohatrany ity zany tsikasy zany hoe zasika ohatra zao ty anakiray aty a zany hoe rehefa hitatsika zany misy olona ina soto alkôla mitondra fiara dia ampiasaintsika amin'ity izy a dia asiantsika mitsoka nylay balôna dia avy eo a ty moa zany fa mibosina lay balôna dia vona videy dia miakatra vatao amity zany lezy dia tetsika mahitantaratra azy amin'ny voalohany zany moa izy miloko mavomavo fa rehefa misy zany fatrany alkôla agnatin'ilay ty tapoakely ty a dia miova zany lokon'ilay famantarana vadika maitso dia iny moa zany dia efa mifantatra zany fa hoe misy ta zany a misy fatra zany a mihoatra an'izay tokony hokena amin'ny fitondrana fiara zany. Ho an'ireo izay tratra amin'ny tsy fanarahan-dalàna giazana avy hatrany ny taratasy fahazondalana mamily. Mandalo famitorana miaraka amin'izany ihany koa ny taratasy ny fiara. Raha ara-dalàna ny taratasiny dia miverina amin'ny tompony avy hatrany ny fiara. Ny prefektura kosa no mandray an-tanana momba ny mpamily. Mety hafaratra amin'ny fisintonana ny taratasy fahazondalana mamily izany. Tonga hatrany fitsarana ny raharaha raha toa ka miteradoza ilay mpamily. Tsy ahivina fa mampitombo ny sazy mihatra ho an'ireo mpamily miteraka lozam-pifamoivoizana ny familiana ao anatin'ny fahamahoana.
Eo amin'ny tontolo ny tsifandriam-pahalemana, telo andro mialohan'ny noely, tovolahy efatra ambin'ny folo taona indray, teratany malagasy no nisy nankankeriny omaly, tany hoany amin'ny dimy ora hariva tany teny Maremasay. Araka ny loharanom-baovao iray, jiolahy dimy nirongo fitaovam-piadiana nanatanteraka izany ity tovolahy ity izay tao anaty fiara tamin'ny fotoana io. Fa ka nankeriny fahafito tamin'ity taona ity, io nitranga omaly io, nampitandrinareo polisy teny amin'ny rond-point Maremasay mba tsy etsika ireo mpakankerin'ireo. Nandritra izany fotoana izany sy raha ny vaovao nampitainy ny collectif des français d'origine indienne à Madagascar na ny CFOIM androany. Mbola tsy nahazona vaovao kosa ny mikasika ilay teratany karana John Raza izay nisy nankankeriny tamin'ny herinandro ity ihany koa raha ny famoaham-baovao nataon'ny CFOIM hatrany. Mikasika izay raharaha afaka nankeriny ny fanesy nitranga teto andrenivohitra izay nanao fanambarana ny avy amin'ny selule mixte iraisan'ny mpitsara sy ny zandary ary ny polisy pirenena nitakariva teo fa mitohy ny fanadiadiana mikasika ireo raharaha ireo. Nanao antso an'izay manam-baovao mikasika izao raharaha izao ihany koa mba hampita vaovao aingana any amin'ny mpitandron'ny filaminana ihany koa ny procureur de la republika izay nitondra teny nandritra ny fanambarana natao manoloana mpanao gazety ny takariva teo farahantsika ary nefa nampanazavana mikasika izay. Ary nalantsika resaka tao anatin'ny herinandro a dia misy a kidina mpinina anankiroa mitranga. Iarahantsika malala ny ray a tao andranobevava ary ny ray tao korondrano. Ny ray tamin'ny 22 desambra ary ny ray a tamin'ny 20 desambra ao anatin'ny herinandro zany. Ilay tao andranobevava izay tamin'ny 22 desambra dia efatra nonaka an'ilay olona izay mitondra basy izy ireo. Ary ilay tamin'ny 20 desambra kosa tao korondrano dia dimy nonaka azy mitondra basy ihany koa. Ny tianay hoazavaina aminareo kosa nefa dia efa misy andraikitra izay raisiny tamin'ny filaminana dia misy ny selule mixte izay iarahan'ny gendarme sy ny polisy a ary miaraka amin'ny mpitsara amin'izao fotoana izao. Izany zavatra zany a dia tokony a ilazana aminareo fefa mandray a ny asa eo ampelatanan'izay. Ny zavatra angatana aminareo fotsiny manao antsoavy izay amin'ny fiaraha-miasa satria na inona dia nareo any amin'ny rehetrarehetra any amin'ny ambaratonga rehetrarehetra any a mahalala izany zavatra any dia mangataka izay fiaraha-miasa mba hilaza mpitandro filaminana nareo a raha vao misy zavatra renareo. Ka toy izao ny fiarahantsika miasa, raha mahalala zavatra nareo dia mangataka izay mba hiantso an'reto telefony reto nareo. Voalohany a ny polisy pireneny 034 05 531 20 na 034 05 517 26 ireo ny amin'ny polisy pirenena. Ary ny amin'ny gendarmerie kosa dia 034 14 00 523 034 14 00 523 izay zany a no angatana fiaraha-miasa lehibe aminareo a fa mino fa raha hiara hiasa hilaza zay zavatra fantatrareo nareo a dia omora ny miala amin'izany. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana amin'ny ankapobeny, maro ireo lesoka mila harenina sy hitondrana fanovana hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena any amin'ny fanaovana kolokolo sy fampidirana mpianatra ary fampiakarana klasy ireo mpianatra tsy mahay any amin'ny faritra sasatsasany no tena lesoka ka mampitotongana ny fanabeazana eto amintsika. Eny amin'ny anjerimanontolo moa no tena ahitana izany, tsy ilaina ny fahamaroan'ny afaka fanadinana hoy ny ministra raha tsy misy ny fahaizana. Ny mpitandana ny tomponatoka voalofo izay matetika nefa tsy manaiky ny fanoloana ny toerany no tsipihany moa fa tsy tompona lise akory ireo mpitantana ireo fa afaka esorin'ny ministera avy hatrany raha toa ka manao ny tsy mety raha manontoana ny fampianarana. No tanterahana ny talata teo ny fianana nasionaly fianana voalohany ministera ny fanabeazam-pirenena sy ireo mpitantana lise na proviseura miisa 56 ravirazafimahenina sy ianja rambananjoelina. Ena ane ka ho voasoratra ao anatin'ny tantara fanabeazam-pirenena anisy fiatraikany ka hanana ny akiny eo amin'ny fotoanany fanabeazana eto Madagasikara. Ireto no antoka voalohany mampahombina tsy ny fampianarana eto amintsika
Mingy amin'izy ireo ny fototra mialohany atongavana eny amin'ny oniversite. Ankoatra ny tsy fampiany fahalalana eo ampianatra sasany sasany anefa, mipetraka ihany koa ny olana ho an'ireto mpitantana lise ireto. Ny ekolinay koa dia amin'izao fotoana izao izy dia tsy ampy mpampianatra ary ny liseny infrastructure agnatiny ao dia tsy ampy koa ratsy be ny ekola. Sena dia somary mbola mandady na ny toerana na ny ekoly esary dia mbola mindrana ny CG. Dia eto zany zay defa mametrapetraka sahady mba anaomba izery totika aminay any fanjakana mba hagnome salle de classe onay eo rano mafana zany. Miatrika ny tompona andraikitra mivantana izahay fa tsy resaka ny telefona tsony ny fandraisana eto fa fifanatrehana mivantana ka dia afaka haneho ny etaetana izahay. Tao anatin'ny telo taona izay nandrafetana ihany koa ny fiovana ho an'ny tontolon'ny fampianarana. Anisan'ny lesoka tena hita ary tokony harena faran'izay miaingana ny fandraisana tsotra isan-karazany izay miainga amin'izy ireo. Entitra teto minitra Paul Rabary. Resabola matetika no mahatonga mpitantana lise tsy mialeo amin'ny toerany fa indrindra manaratsy endrika ny fampianarana ka mitarika amin'ny fitokoana anazy indraindray. Mibaribary ny tsy fahombiazan'ny mpianatra satria mandovola dia miakatra kilasy. Eo ampitsarana ny fanadinana BBC no tena ahitana izany. Resabola mandehandeha ao io. Ankizy tokony akatra any amin'ny lise, tafakatra any amin'ny lise. Miena foana, miena foana. Tato amin'ity ministera ity tamin'izany tondra teto a vao hoe miena ny resultat fisan'andro mitombo. Atao inona resultat mitombo, olona tsy maninina miakatra amin'ny université. Dia efa mitaketo isika. Ary eto fa mihitsy ny teneko tamin'ny directeur reto a, aza mitondra décret d'ouverture eto ka any amin'ny conseil tsony raha tsy madio any amin'ny lise mpanjaka. Entitra noho izany ny ministeran'ny fanasaziana na koa fandroahana vetrany ireo mpitantana lise manimba ny asin'ny fampianarana. Ezakilan'izay, mbola manampitrotraka ihany koa tsy fahampian'ny mpampianatra sy ny tsy fahampinitrakefana izy ireo. Sehivina fa 5300 mpampianatra ihany no manana diplôma ambony maîtrise eto amintsika, ny 5100 no manana maîtrise, ny 240 lisansy ary 800 latsakizay. Indray isan-taona farafahakeliny, hisy ny fionan'ireo mpitantana lise sy ny ministera, fifamizarana traikefa ary fikaroham-bahaolana miaraka no atao amin'izany. Fiaraha-miasa ny fikambanana tsy miankina sy ny fitondram-panjakana. Mitohy ny famindrana fanafody eny amin'ny fokontany sasatsasany eto an-drenivohitra taorian'ny visin'ny pesta teto amintsika. Fokontany 800 no efa vita izany nanomboka ny volana novambra teo tao amin'ny boriborintany faharoa. Mbola itohy izany ka ny boriborintany fahatelo sy ny fahadimy indray no anaovana izany manomboka ny volana janoary 800 sy 8000. Fandraisana andraikitry ny tsirairay sy ny fahatsapan-tena amin'ny lafiny maro toy ny fahadiovana, ny fanatonana toeram-pitsaboana amin'ny zava-dehibe indrindra manoloana ny vanim-potoana mampisy ny karazana valanaretina toy ny aretikibo na ihany koa ny valanaretina pesta. Arahantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay. Fokontany 800 zay zany nefa vita ato boriborintany faharoa, zay mahatonga hoe enina zany sisa zao a dia vita ilay 420. Dia amin'ny tapatapaky ny volana janoary teneko toka isaka ny boriborintany fahatelo zay sy fahadimy dia faefatra sy voalohany dia faenina no marana anay azy. Araka ny mahazatra moa zany dia tokantrano a ny faritana moa zany tokantrano 60 no amin'ity androany ity zany isaky ny fokontany. Zany hoe raha 60 ampitomboina enina zany a 60 sy 300 tokantrano zany no andrarana DDT amin'ity androany ity. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena kosa indray ary nandray fanapaha-kevitra momba ny Korea Varatra, ny filan-kevitry ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny firenena mikambana. Nanapaka sazy ho an'ity firenena ity araka izany izy ireo, tafiditra ao anatin'izany ny fanenana ny fanondranana solika ho an'ity firenena ity, ny solika izay zava-dehibe eo amin'ny tetikasan'ny Korea Varatra momba ireo misila sy ny momba ny nokleary any an-toerana, fa eo ihany koa ny momba ireo koreana tavaratra izay miasa sai velan'ity firenena ity. Alina ary dia nahazo fanoanana avy amin'ny Chine ny teo anivon'ity filan-kevitry ny fandriam-pahalemana ity ka afaka nanapaka ireo sazy ireo. Any Kamerona kosa indray, navoaka ny fonja omaly ariva ilay mpanao gazety ny RFI Ahmedaba. Ity mpanao gazety ity izay voapanga ho mpanao asa fampiroroana nandritra ny fanadidinana taony momba ny Boko Haram tany avaratra ity firenena ity. Nofoanany tribunaly miaramila tao Yaoundé kosa ny tenany, noafahany tribunaly miaramila tao Yaoundé kosa ny tenany omaly fanadidina eo amin'ny sarin'ny France 24. Valeur calme, il est sur un.
Taorin'ny 25 volana nitazonana azy amponja na soafana ihany ity mpanao gazety, mpiara-miasa amin'ny Radio France Internationale na ny RFI, ao Kamerona ity raha nitatitra avy amin'ny mpisolovava azy. Omaleriva tokony ho tany amin'ny 5:50 no navoaka ny fonja i Ahmed Abba. Salama tsara ihany koa ny tenandra ny fanazavana ity mpisolovava azy ity, ny maître Charles Hatsungang. Ianao marin'ny hasampana fampalambahoan'ny RFI avy hatrany ihany koa ity vaovao ity raha tsy ahivina. Tamin'ny taona 1940 voaelika higadra mandritra ny 10 taona ity mpanao gazety ity noho ny fanadiovana ny asa fampiroroana. Tamin'ny alakamisy teo kosa no nivoaka ny didim-pitsarana tao amin'ny tribunal miaramilan'ny Yaoundé ary nanafaka azy. Na izany aza, voaelika mandritra ny 24 volana kosa ny tenany noho ny tsy fampitana tamin'ny manam-pahefana ny vaovao fantany momba ireo olona voapanga ho mpampiroro natao interio. Navoaka malalaka araka izany telany noho izy efa navita 25 volana tany amponja. Tamin'ny taona 1950 ity mpanao gazety ity mpifandray amin'ny RFI ity no voasambotra tao Maroa avaratry Kamerona, nandritra ny fanatontosany ny fanadidiana mifandraika indrindra amin'ny krizy vokatry ny asan'ireo vondrona jihadista nigeriana Boko Haram. Mampainga ny fitondrana kamerone opora itendro amin'ny vondrona jihadista io araka izany tenany, ary ny mampangaina ihany koa noho ny tsy fizarany vaovao nanana ny momba io vondrona mpampiroro io. Ity mpanao gazety ity izay mpampita vaovao amin'ny RFI amin'ny teny osa ary no afahana rehefa notanana amponja nandritra ny 5:17 ao amin'ny hôtely Monfebe ao Yaoundé. Kosa ity mpanao gazety ity no mipetraka taorina izao famoahana azy izao. Toy ny mahazaratsika moa dia rehefa sabotsy sahala amin'izao no amerenantsika ny fitombita iarahana amin'ny filoham-pirenena Eratsonarimampianina. Mandalo fahasairanana isika ankehitriny ny filoha tsy mitsahatra miantso amin'ny fiombonana sy ny firaisam-po anefa izy indrindra amin'izao akatoky ny fety izao. Mankahery sy mampitraka ireo ao anaty fahasairanana tanteraka ihany koa ny tenany. Ao anatin'izany indrindra dia maro ireo ezaka ho an'ny fampandrosoana tokony atao ka tsy maintsy hiatrika sy mitraka isika ary mbola hiratra ny masoandro hoy ny filoham-pirenena. Tsy vita mora nefa ny fanarenana ny firenena na dia efa ao anatin'ny afanganam-pandeha mafy aza isika amin'izao fotoana izao, ary tsy mahatana izany ny sakatsakana samihafa. Tsy adino moa ny indrarosoan'ny malagasy rehetra amin'izao fetin'ny noely sy fetin'ny farantaona izao. Raha antsika ary ny antsipirian'izay. Amin'ny kafaliana indray no iaonako aminareo amin'ny alalan'ny fitombita manolotra ny Arahaba sy ny firaritsoa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Tsy ho lava ny teniko androany fa izara aminareo a ny fiombonana sy ny firaisam-po amin'izao ankatoko ny fetin'ny krismasy sy ny famaranana ny taona izao. Tsapako ny aya sy ny tebiteby mety iaina ny isatokantrano satria mandalo fahasairana antsika izao. Ny ankamaroany ireo vaovao mitranga moa isan'andro dia tahaka ny miteraka savovorotsaina avokoa ka mety mahakivy sy mahaketraka. Matsapan'izany rehetra izany ny filoham-pirenena ka mampitraka sy mankahery ny vahoaka malagasy rehetra, indrindra fa ireo maro anisa miatrika ny fahasairanana ka mety ho very fanahy mbola velona ary manontany teny lava ny amin'ny fomba iatrehana ny fiainana andavanandro. Mbola misy ny fanantenana, betsaka ny fanantenana ka tsy maintsy miatrika isika ary tsy maintsy mitraka isika. Tsy maintsy hiratra ny masoandro raha miara-mahatsapa ny malagasy rehetra isam-batan'olona fa firenena latsaka katerena nandritry ny 50 taona maheriny no ajoro sy arentsika. Eo amin'ny afanganam-pandeha dia ny afanganam-pandeha ambony no misy antsika izao amin'ny asa fampandrosoana rehetra tokony atao, na dia maro aza ny sakatsakana sy ny fingampingana zay atrehana. Zay foana no asaiko milaza fa miroso amin'ny fandrosoana i Madagasikara. Manan-karena isika, manana hoetimanana saingy nampahantraina ny vahoaka. Mbola mandalo fotoana sarotra ny firenena ho iaho ankehitriny, saingy ny tenako dia mino fa hodiventiny ny ranona tsakaina. Androso ny firenentsika satria
programa maharitra no ny angiana tao anatin'ny efataona lasa zay. Tsy vontsy tavanandro na amin'ny alalan'ny fanamboarana fotodrafitrasa izany, na amin'ny alalan'ny famahana ny olana mivantana miainga avy any fotony. Itoy ny asa fampandrosoana, miezaka mamahany olana arak'izay tratra ny fanjakana. Momba ny vary manokana ohatra dia nampitomboina ny vary no afarana mba hamenona ny banga vokatry ny haintany tamin'ity taona ity, ka antenaina fa idina miandalana ny vidiny eo ampiandrasana ny vokatra manaraka. Fanamby napetraka ny tsy maintsy ilaminan'ny tanàna, efa mafy ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana ary ankahirezina hatrany izy ireo amin'izany. Eto ampamaranana dia mirary fety sambatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ny tenako, na dia eo aza ny fahasairanana andalovana. Amin'ny asa ihany no andresentsika ny fahantrana, ary matokia fa tsy maintsy mandresy ny ezaka rehetra zay ataontsika. Ho krismasy anavao ny fo sy ny fanahantsika rehetrany izao krismasy izao a, samy isika rehetra ho tain'Andriamanitra. Dia izay firarintsoa avy amin'ny filoham-pirenena izay ihany koa no indra aminay ka hodivonan'ny ekipa iray manontolo eto anivon'ny ABC hirariana soa anao mba hanao fetin'ny krismasy sambatra, indrindra eo ampanarahana ny fahitalavitry ny ABC. Samy ary tompoko manao fety sambatra ary samy ho tain'Andriamanitra.